amin'izao fotoana izao. Resaho ilay Jehovah Rafa amin'izao fotoana izao. Resaho ilay Jehovah Shama amin'izao fotoana izao. Ilay Jehovah Salam. Eto Izy, aoka ianao hanome voninahitra Azy. Tadidio fa ny tenin'Andriamanitra dia nilaza hoe, Amin'ny fitoerana hampahatsiahivanareo ny anarako dia eo Izy ny hanatolako anao. Isika izao mampahatsiahy Azy hoe eto Ianao, eto Izy, ary marina amin'ny teniny Izy. Aleloia, aleloia. Raha za ianao miezaka ianao miditra. Raha za ianao raka raha mbola misy zavatra ianao manelingelina anao dia libereo izany. Raha za ianao magniry karaha le olona efa tafiditra regny. Raha za ianao miditra lalina kokoa. Mamangy anao eto ny Tompo androany. Le Jehovah Jireh, le Jehovah Shammah, le Jehovah Shalom. Miaraka amiko fa Tonga hanome voninahitra ny anaranao mahery zahay. Izy mba matsiahy e. Izy mba matsiahy isan'andro. Lazao amin'ny finoana zany. Matsiahy isan'andro. Lazao amin'ny fomba mahery. Jehovah Jireh. Manasitrana raha marary, raha sendra marary, Jehovah Rapha. Izy tsy mandao. Izy tsy mandao mihitsy. Miaraka amiko foana. Miaraka amiko foana. Amiko foana. Jehovah Shammah. Zaho matahotra dia manome fiadanana ho ahy e, Jehovah Shalom. Zay rehetra ilaiko, zay rehetra ilaiko. Zay rehetra ilaiko dia ao aminao. Ao aminao. Ao aminao, ao aminao. Zay rehetra ilaiko dia ao aminao. Ao aminao, ao aminao. Zay rehetra ilaiko dia ao aminao. Ao aminao, ao aminao. Zay rehetra ilaiko dia ao aminao. Ao aminao, ao aminao. Zay rehetra ilaiko. Ao aminao, ao aminao. Aoka ny fiangonana mahery vaika no Zay rehetra ato ilaiko dia ao aminao. Ao aminao. Ao aminao, Ao aminao. ao aminao. Zay rehetra ilaiko. Zay rehetra ilaiko dia ao aminao. Ao aminao, ao aminao. Zay rehetra ilaiko dia ao aminao. Ao aminao, ao aminao. Jesosy ô, Ianao dia ampy ho ahy. Jesosy ô, Anao raiky ampy anahy. Fanahy Masinao, ny fisianao, ny présence anao mahatsara, manangana ahy, mampahery ahy, mampahomby ahy. Izay miandry an'i Jehovah dia mandroso hery lalandava. Mandresy, mandroso, mahomby, tahiana, miakatra, tsy azo atao n'inon'inona. Izay miandry Anao, Jehovah. Dia mandroso e. Antsika hira amin'ny fontsika ray manontolo. Avelao mihitsy ny fonao hihira. Aoka ny fonao mihitsy hihira. Aoka ny fanahinao tena hiankohoka androany. Andao mbola betsaka hatrany hoe izay miandry an'i Jehovah. Aleloia. Aleloia. Izay miandry anao, Jehovah, mandroso hery hitombo Omenao fitiavana Jesosy ô. Omenao fifaliana, omenao fitsaharana satria eo ankilanao. Mbola betsaka tsara hoe izay miandry anao, izay miandry anao, izay miandry anao. Jehovah, Tamin'ny fotoana za nanompo tato amin'ny Ziona, nandeha nanao présence, izany hoe mba tiako ho hitan'ny pasteur, tiako ho hitan'ireto louange, tiako ho hitan'ny fiangonana, dia tsy nisy zavatra nataon'ny Tompo taminà na dia kely ohatran'izao. Ny fiainako fiainako ihany, ny vola miditra aminà ny vola miditra aminà ihany. Fa tamin'ny fotoana tena mba nandraisako hoe Jesosy ô, za sy anao manomboka eto tena raika amin'izay an. Hitako hoe tsy misy zavatra mampibebibeby, tsy misy zavatra hoe mampi tsy haiko e, tena sahako miteny an'izany aho. Satria za nieritreritra hoe efa tsara le niaignako, hay le izy santionany. Za te teny aminao an, anatina adoration sy fiankohofana, fiderana, omeo maximum zay azonao atao an, zay azonao lazaina lazao an. Aza mba agnisan'le nataoko zay anao fa tena lany andro. Na dia tapitra ny taogna, le problème natrehanao igny mbola igny fogna atrehanao amin'ny taogna vaovao. Satria tsy sérieux anao sy Jesosy. Zany hoe présence dia anao eto fa tsy andeha hanompo an'Andriamanitra. Raha sitrakao dia ndao mba tenentsika le hoe miandry anao Tompo ô zahay zao. Tegna mandigny anao zahay Jesosy ô. Te ho anisan'ireo tahiana anatin'ity fiangonana ity za Jesosy ô. Misy olona sitrana ato, misy olona mitombo ny fidiram-bolana, misy olona mahay tsara ny fiainana, misy olona tena mahay tsara mahazo visa, lasa mipetraka any am-pita, lasa miroborombo, mahavita tany, mahavita trano. Za koa Jesosy ô, te ho anisan'izany aho Jesosy ô. Za Jesosy rikoriko, rikoriko fiainana miverimberina za, te ho tonga saina za Jesosy ô, tsy te ho babo amin'ny fanahiko, te hahita Anao amin'ny fomba tsy takatry ny saiko aho, zay tahaka Anao, zay miandry Anao. Iakarako ankilanao. Amle mahatonga za miadana mihitsy Jesosy ô. Amle mahatonga ny foko milamina mihitsy Jesosy ô. Amle mahatonga fidiram-bola mitombo. Mifampiarahaba vetivety a, teneno hoe tonga soa amin'ny olona akaikinao. Dia sady teneno izy hoe tahian'Andriamanitra manokana ny fiainanao niany. Dia izy koa misy olona voafarinao dia teneno hoe hohasoavin'Andriamanitra e. Dia raha misy olona akaikinao teneno hoe hotantanin'ny Tompo e. Dia sady teneno hoe za mpandresy mandrakizay. Amen. Asiantsika tia tanana mafy be ho an'ny Tompo a. Mazoa toerana ianao. Aleloia. Miarahaba antsika jiaby a, tonga soa amin'ity takariva ity sady manonona ny fiadanan'ny Tompo amintsika rehetra rehetra tsy ankanavaka. Raha mba misy olona akaikinao mba fihino kely dia teneno hoe ho ela velona anie ianao. Ya. Dia raha misy koa ambadika na tsy fantanao managna olagna ary izy ao vahan'ny Tompo hoe problème-nao jiaby. Amen. Tahin'i Jesosy tsika rehetra rehetra. Ny vaovao mahafinaritra be a. Vao vita le bokintsika le hoe Les secrets du business. Amen! Boky mahafinaritra be ty ato ary feno harena, feno secret be da be ato a, ho anao izay mba te ho mpandraharaha io a, tsara be ary nataoko mirary dia mirary ny vidiny, 30 000 ariary. Oui, hoy izay sasany Ina mba CD malok'ila izay votriny tamin'ny lerany iny? Nefa malok'ila, ty tsy raha maloko ilany. Raiky ty mazava ila. Ya, zany hoe ny ho avinao mihitsy zany agnatin'ity raha ohatra ka tegna vonona ianao. 30 000 izy ity a, sady ho fanohagnantsika asan'Andriamanitra. Za tena milaza aminao fa za zao mba mpividy boky a, fa valeur-na boky karaha ty izy ka vidinao andafy agny, 1 million tsy mahazo. Izy ka volantsika eto. Or nefa raha le harena agnatiny ato a, le secret mba resahana agnatiny ato a, tena ho hitanao moa fa tena tsy zavatra tsotsotra. Ary mampirisika antsika retraretra za raha te handeha lavitra mila mamaky boky. Ary za moa zao hiezaka amin'ity taona ty mandrapatapitr'ity taona ty mbola misy anakiray zay agny voasoratako le hoe ny lalana ho any amin'ny fahalebiazana na hoe la route vers le grandeur. Misy secret be da be koa anatin'izany a. Dia ity zany a no natonta voalohany izy ity mbola tsy be da be eo a, mbola afaka tsy mividy aby ianao niany. Tiako amin'izy ireto aby raha agny amin'ny fotoanany mandresy ny impossible agny vao amidy. Anao fa tsy tia vidy io fa zay mividy fô fa amin'izay agny tô vao ambidiky. Dia ho anao zany raha vonona ianao dia magnomàna vola dieny zao a fa misy ity a, manomboka amin'ny alakamisy moa izy zany vao mety ho maro a fa androany vitsivitsy kely fotsiny. Vao teto zany nataoko publicité izy ity tantoandro efa nisy naka anakiray tamin'izy ity donc tsy ampy otrino tavela, telo tavela sisa de ohatrohatran'izay zany le izy a, ho anareo zay manaraka en direct afaka miantso nareo amle 034 43 858 15, 034 43 858 15, de afaka manoratra WhatsApp ianareo amin'igny a, misy WhatsApp a 034 43 858 15, de ao tsika miresaka an'le boky 30 000 ariary nataoko vidin'izy ity. De atsika zanaka jiaby zany tokony managna an'ity isa-tokantrano. Ya, izy koa tegna zanaka anao. Ya. Sady managna bokin'ny babanao, bokin'ny baban-tegna zegny koa ne secret zany e. Mba misy bokin'ny papanao mipetraka an-tragnonao. Mbola ho avy ny fotoana, ny fotoagna zay antitra agny a, ho tsaroan'olo daholo amizay fampianaragna ane iny. Hoe tegna ah, ndray andro zany Pasteur David zany. Ny Pasteur David hanoratra tantara atsika. Amen. Ary tsy maintsy manoratra tantara tsika. Be da be zao ny tsy faly ndray agny hoe ah nanoratra boky koa eh rô nanoratra eh. Sady matomboka tsara. Amen. Ya. De raha tsy mino tsara de mba mamaky an'le boky de mahita tsara ka to. Ny zavatra resahan'ity boky ity ato a, mba ho fitopitony kely amin'izay ianao milendalenda tsara. Ary amin'ny voalohany ery moa zany ny momba ny mpanoratra. De ny toko voalohany ao de hoe ireo fototra ara-baiboly ho amin'ny fandraharahana. De avy eo a, ny etika ao amin'ny fandraharahana. Karakory moa zany mpandraharaha zany? De ny fananana araka ny soratra masina. I karakory moa olom-panagna zegny karaha ataonao io. Amen. Fahendrena avy amin'Andriamanitra ao amin'ny fanapahan-kevitra ara-stratejika. Fahendrena avy amin'Andriamanitra ho amin'ny fanapahan-kevitra ara-stratejika. Goavagna be zany e. Dia mamorona, ahoana moa zany hoe fanomezana endrika, zay. Fanomezana endrika, hoe zavatra ataonao io mba omegna endrika. Ianaragna tsikelikely daholo zany. Misy fahefana nomen'Andriamanitra ny olona. Dia ho zaraina agnatin'izay koa zany. Mila manao fanambarana mahery vaika satria isaky ny mivavaka ianao dia eo Andriamanitra. Zay mba tadidinareo zany nareo mpivavaka io. A chaque fois anao mivavaka eo Andriamanitra. Fa chaque fois anao maditry eo devoly. Dia aiza ho aiza amin'ireo zany tianao? A? Ya, dia zay le izy. Secret hoa izy ity ato a, zay tena hoe lalina dia lalina, dia mila manomboka mahita fa misy zavatra tsy mety amiko tsony. Zay zany raha mila hainao koa zany hoe mila manomboka mahita ianao hoe ty kosa rangah ohatrany tsy tafa tsony ah, an, ty rangah fa tsy izy tsony ah, anao mila mahita an'izay. Anao zany izy ka ohatra anao mangalatra mila mahita fa tsy mety aminao tsony mangalatra. Izy ko anao le mpamosavy mandatsaka raha mahafaty olo amina hanigny regny, mila mahita anao fa tsy mety tsony mamono olo amina famosaviana fa aleo olo ho faty ho azy. Amen. Marigny anie zay. Mila mamaky boky ty koa zany hatramin'ny mpamosavy. Fa olo io koa fa amin'ny lerany maty ho azy fa tsy mila voninao. Tahin'i Jesosy anie. Ah mila atao regny zany fa misy anie olo tonga aketo mpamosavy izy fa te hivavaka e, de atao regniny zany. Ya, atao regniny hoe eh anao mpamosavy io aza mandehandeha an-dakozian'olo. Tahin'i Jesosy. Za kosa aloha aza mba atao regniko hoe mpamosavy zany fa tonga de teneniko a, fa aza mandehandeha an-dakozianay ao e. Ah oui a, io moko ry havagna isan'ny raha tsy manjary andrama. Ia, rano mafana mbola manjary tikogny lela oui mamay oe! Fa izy koa fa raha volagny mahafaty tsy manjary andrama, olo nandeha amizay tsy ary mbola nisy niverina ankoatran'i Jesosy ihany. Ia, tahin'ny Tompo anie ka agnaragnanao tsy Jesosy e! Anao fa mangalà moramora izy koa olo fantanao fa mpamosavy tsy tokony ah mamegnamengnatra namako fa am-piangonana, misy olo rery havagna mpamosavy fa mandeha am-piangonana, teneno raha hitanao. Ya, hoe tandremo ny tegna fa io mpams eh, fa tandremo ndraiky sao de, fa tandremo fogna sao de tsy fitiavanao olo ndraiky anaovanao an'izany, tahin'Andriamanitra anie enao eh eh, mbô aoka eky resaka mpams zay. Teboka magnaraka ato hoe mila mitandrina ny amin'ny tenanao, zay aby zany lohahevitra agnatin'izy ity ato, hoe mila mitandrina. ny amin'ny tenanao. Anao zany mila mitandrigny amin'ny vatagnanao io. Mitandrina ny amin'ny tenanao, tsy magnonofy fiainan'olo fa ifaliako ny ahy. Amen. Fa tsy hoe raha vao maregny olo hanambady anao dia marary fo. Ataovy mariazy koa sipanao. Amen. Mila manam-pahalalana. Zany aby agnatin'le boky zany. De hoe ajanona ny fandanindaniam-poana, masahy manangona ho amin'ny fananganan-javatra. Ya, zany aby secret hitanao akato. De ireo fitsipika 12 hanampy anao hahomby. Na mba zegny fogna tsy efa ampy tokony hividiananao ny boky ty. Ya. Izy ty hoa tsy voatery vidianao zao de zao. Mba manaova effort kely. Hitanareo matetika ny boky atontako a, tsy antsika akato ndraiky mandany ananjy fa olo hafa. Asa raha fa voky mafy donko anao io. De tsy te hamaky boky tsony. Regny mitondra boky ifandrombahan'olona le boky. Misy fotoana za zao nitondra boky tagny Antsirabe nifandrombahana le boky. Ho avy andeha Antananarivo koa za zao tsy ho ela ifandrombahana reto boky reto. Anao eto ampototra eto, ndana koa mba ifandrombaho. Fa izy io foagna zany ndraranjare mpanonta ananjy mihitsy hono hoe tsy manjary atao trosa zegny hono. Ia, mba niady varotra za zalahy za tsy mba manjary atao crédit eh hozy eh. Azafady hozy eh. De efa ataoko regny nare lasite izy zegny. Ia, ko valavo. Tahin'i Jesosy anie ianao. Tahin'ny Tompo manokana ianao a. Ka ity fotoana androany ity moa izany dia natokantsika mba hiresahana amin'ny ampahany fohy araka izay fotoana mba ananantsika eto mahakasika ny amin'ny tokantrano sy ny fitiavana. Tokantrano sy ny fitiavana. Ka eto aza mieritreritra mihitsy ianao hoe za anie pasteur celibataire e! Na hoe za anie pasteur efa tsy manambady intsony e! Mety efa tsy manambady intsony ianao fa mety niteraka, na mety miara-monina amin'olona manambady, dia mba afaka mba zarainao ny zavatra omeko anao eto androany, afaka mba partager-nao amin'izay mba olo fantanao. Amen. Ho resahantsika kely mialohan'izany ny makasika ny fitiavana. Satria maro ny olona mijalina fitiavana. Ary matetika io foagna no atao hoe ah za pasitera ho eto am-bavaka fa mijalim-pitiavana. Nefa tsy fitiavana loatra mampijaly anao fa anao nalaky niainatra tandragnon'olo. Sasany anie tsy nangatahana aby defa nindesiny agny valizinazy e. Azafady, azafy tsy mitoditodika aminao agny an. Za hitodika akato. Tahin'i Jesosy anie ianao. Amin'igny fotoana igny tompoko dia miasa ilay tenin'olo maventy hoe latsa-pady. Hitanao? Fa nabiringninao ary zany ny fadin'olo maventy nare. Tsy nirarahianao. Tsy nagnaja ray aman-dreny zany ianao. Or nefa hozy ny baiboly hoe ary ny lahy hozy dia handao ny rainy sy ny reniny, mikambana amin'ny vavy, dia ho nofo iray izy roa. Izany hoe misy étape zany izy io ry havana, mandao malôha. Izany hoe misy karazana fandaozana, miala ray aman-dreny. Donc raha vao baiboly zany no resahanao, tsy dia mety ary tena mifanohitra amin'ny voalazan'ny soratra masina raha hoe manambady ianao, Dia mbola andragnon'i papa sy mamanao ao izy mipetraka. Hum, tsy vady agnaran'izany fa tragno agnaovan-tragno, tragno anaty trano, trano ao anaty trano ihany. Ah, ka amizao manko pasitera ny hofantrano aza manambady koa tsy mavefy magnofa trano. Pitraha andragnon-dry babanao agny fa anao fa aza malaka zanak'olo forcer-nao hijaly miaraka aminao. ary agnisany miteraka pauvreté eto Madagascar, be loatra ny olo tsy mavelombady nefa manambady. Hum. Na kiraro andeha atao any amin'ny tongony tsy voavidin'ny zanak'olo zingeny, kotiny. Ry malala a, ampiadaniko ianao. Ampiadaninao amin'inona e? Hum. Kiraro anaovan'ny sera mbola kiraron'ny tonton. Iza ny ampiadaninao eo? Tahin'i Jesosy. Zay ny agnisan'ny olagna amin'izy io. Dia raha tegna jerevanao amizay an, maro zany ny olona miditra agnatina tokantragno nefa tsy mahalala hoe inona moa zavatra miandry anah akao. Maro ny olona mieritreritra hoe hitia, verinjareo fogna magnano an'le hoe je t'aime, I love you, te quiero. Hein? Hira taloha zay misy te quiero, dikan'izany hono je t'aime. Azonao le izy? Adinonao nefa fa io tsy tonontononina fahatany zany. Ary ny fitiavagna dia lazain'ny baiboly mihitsy fa tsy tokony ho fohazina hony raha tsy amin'ny fotoanany. Azonao? Aza maika hoe je t'aime, je vous aime vraiment. Raha tsy tegna regninao hoe fotoagna no tokony hanaovanao an'izany. Izy io amizao boka raha fa mandehandeha ho azy. Gôgna amizao vao mahita viavy mandalo any, etsy agny, avia tena miregny tena. Miregny tena ozy. Anà karaha olo eky ozy e. Anà tsy zanaky babanà avao. Izy io mirolo tsy zanaky babany. De misy viavy de midagnaka ataon'olo zay. De miherigny. Fa ahoana? Anao karaha olo haiko. Zay? Anao tsy zanak'i papanao vao? Izy zany efa tsy tandrignesany intsony le raha volagnin'i olo io fa mandigny je t'aime avy am-bavan'i olo io fô izy. De tratrana, jereva ange, zavatra ohatr'izany ve no niresahan'olo anao de eritreritranao ho matotra ny tohiny? An? De tsy mba mandinika, anao zao mba mitodika aminareo jiaby jeune fille jiaby aketo za, fomba karakôry ny kôtiny sipanao anao? Hum? Ny sasany tampano, zany fomba firenena, tiako tampaninao, de anao ve de eritreritra fa tiany tampaninao? Hum? Azafady, de anao ve de mieritreritra hoe tiany, ha! Ino itiavanao anah? Tiako moninao. Izôvy olo tia mono? De tonga de variagna de nahagaga anah ndraiky raha volagny lalahy igny ary tsy tafandry izy jusqu'à hariva. Mieritreritra raha nivolagnin'ny lalahy igny hoe ino? Tampano. Hitanareo zavatra ohatr'izany, ka raha ohatrohatran'izany nanombohagna zavatra ry havana, sarotra ny andeha hilazagna hoe misy fototra io zavatra io. Ka voalazan'ny Baiboly fa tsy tokony ho fohazagna hono ny fitiavana raha mbola tsy amin'ny fotoanany. Mety hanimba zavatra maro. Voalaza ihany koa fa afo mandoro hono ny fitiavana, afo. Ka anao zany raha andeha hidôladôla fitiavagna, andeha hidôla afo. Mialoha ny hidirana amin'ilay hoe hifankatia, alaivolevo sary an-tsaina hoe inona daholo ny zavatra mety vitana afo. Fa tsy hoe aa aleo fa ao mahita anazy e, apetraka amin'ny Tompo e, afo. Afonao apetraka anao amin-jovy. Tahin'ny Tompo ianao, afo. Ny afo dia tsara raha andrahoagna sakafo. Fa raha magnontany anao olo avy may tragno, tsisy miteny mihitsy re hoe tsara ny afo. Fa raha mahandro tsaramaso ianao dia tianao hirehitra tsara ny afo. Fa ndana agnontanio regny olo avy nitratrana incendie regny, vao mahita afo dia efa allergique. Donc ohatran'izay koa ny fitiavana. Raha amin'ny fotoanany io milamina. Raha amin'ny place-ny io milamina fa raha tsy amin'ny fotoanany, raha vao tsy amin'ny place-ny, ça va pas hein. Tahin'ny Tompo ianao. Tsy mora ry havagna ny magnasitragna ratra vokatry fitiavagna. Misy olo anie tegna mamono tegna amin'io eh. Ya, vao tsy ela za naheno hoe namono tegna hono le lehilahy fa nararim-pitiavagna. De tonga de tadidiko azy le rahalahy tam facebook zay, nanao en direct izy fa saika hamono tegna zany hono izy. Ya. Za io moko zy ngahy managna problème pitiavana. Ka ataoko en direct aketo ozy. Za io teo ozy fa saika hamono tegna ozy. Ya. Fa kely fogna ozy tavela ozy e. Fa rehefa nitoditodika za ozy, tsisy olo mihitsy ozy tamle toeragna saika hamonoako tegna. Dia taferitreritra aloha izy hoe maty re reto aho marina mafy. Dia nialany hono takeo. Dia agnanovako an'ity en direct ty ozy hoe sao dia ozy mbola managna eritreritra hamono tegna zaho. Efa raharahanare maso eh ozy nga. Ozy ba matotra ndraiky oza i rangahy ty va. Dia rehefa tegna anadihadiagna zany le antony hamonoagna tegna, nilaozana vehivavy ahoana izy. Ny laosana vehivavy. Mety mbola tsy naharegny mihitsy donc i rahalahy io tagny hoe olo koa fa maty anie ka tsy miherigna tsony e. Io anie ka tsy manjary testegna e. Tahin'ny Tompo ianao. Ya. Ka tsy ny olo jiaby zany no mahafehy fitiavana. Indrindra fa raha tsy amin'ny fotoanany. Na izy io amin'ny fotoanany ara mbola problemo. Ao ny lasa rera-tsaigna tanteraka ka lasa mivarilavo anatina fiainagna izay tena hoe tsy tokony hiainany mihitsy. Nisy vadina pasteur zay hono indray andro a, isaka alahady hono tsy maintsy mifamaly foana, tsy maintsy, chaque dimanche tsy maintsy mifamaly foana. Dia tegna gidragidra anie hono zany e! Ary saika novonoiny mihitsy le vadiny. Ya, saika novonoiny. Satria i Dadapasy hono malefadefaka kely zany hono e. Saika riatany. Dia rangahy anakiray nisy fotoana izy nandalo nariny anjare teo. Dia nanomboka mba nalahelo an'ilay pasteur hono izy. Dia nanomboka niteneniny hono madama io hoe, Aro, tsy mba ramosenao ndraiky hitako miaraka amina viavy ambadika ry zay. Nefa ramoseny amin'io an-tragno ao, fa mba hoe mba fitesiten-jareo anazy fotsiny. Tsy mba ramosenao ndraiky hitako nandeha ambadika. Iza? Iza? Vao naheno an'io hono to dia tora. Io olo ifamaliana isan'andro io. Io olo saika ny vonoiny io fa magnadalôny. Kay nahatoragna ananjy vao regniny hoe Azonareo? Be da be zany zavatra tsy haintsika ataontsika amin'ny fotoana tsy mahafehy ny atao hoe fitiavana. Misy karazana lehilahy tia mikasi-tagnana viavy io a! Ny tegna marina ambadik'izy io a, rehefa mba nandinika an'ilay izy zay nisy fotoana nisy étude natao zay dia hoe ny tegna ambadika an'io olona tia mikasi-tagnana io kay zany ny fitiavana. Tiany loatra le olo dia misy raha tsy hainy intsony ilazagna anazy dia tefa tseo fogna ivolagnany anazy. Ka tandremo. Tandremo ndraiky sao dia misy manao pratique an'izany a! Hoe tena fitiavako anao aho io! Io olona io fa mitsirara ary dia hoe fitiavako anao foana. Ohatra moa zany, tsy izy jiaby moa zany fa ampahany. Tahin'ny Tompo ianao. Ya. Amin'ny maha sociologue ny tena moa dia maro zavatra hita. Ary bedabe ny zavatra efa nodinihina makasika an'io resaka io. Ho tahin'ny Tompo anie ianao. Aleloia. Amen a. Nisy rangahy anakiray zay koa nandeha ni voyage izy, zareo nefa amin'io olo milamina tsara, tsisy problème. Izy niverigna avy agny amin'ny voyage-ny tagny, convocation-na divorce no noraisiny. Hoe raha nisy ino? Raha nagnano akory? Kay zany le partenaire efa nanagna programme mihitsy tao hoe za andeha hipitsoka, za andeha hipa. Ka izy io andavanandro zany misy vazaha mikoragna aminanjy, katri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 ka, aza fantatry ramose, vôla jiaby amiagna ananjy fô, katrikatrikatrikatrikatrika. Izy niverigna avy ni-voyage, convocation-na divorce. Mba imagineo ange hatraiza ny andeha hazakanao raha karan'izany. Zany agnisan'ny mamparary olo maro, resaka fitiavana. Mampatonga lehilahy lasa sarimbavy fôlaka. Mampatonga vehivavy, be da be ange vehivavy tsy te hanambady e. Ya, raha mankagny Europe anao a, aleona vehivavy agny matetika mi-preferer hiaraka amina samy vehivavy. Au lieu de hiaraka amina lehilahy, satria lehilahy hony tegna grave be. Ohatra daholo moa zany. Ka rehefa natao hono ny fandinihagna lalina dia ny vehivavy no tegna tsy mahay magnadigno na mamela heloka. Zay hono zany ny zavatra misy e. Nareo vehivavy reo no tegna tsy mahay magnadigno. Raha vao nisy raha natao anareo azalahy e! Na mba fa niteraka roa après an'igny. Mbola tadidiny fô. Ya, avy eo nohadinoko tamin'ny réveillon igny aho. Zaza amin'io fa roa, mbola réveillon fô. Ny vehivavy hono tompon-daka amin'izany. Ya. Ny vehivavy na dia ataoko hoe 20 ans de mariage, mbola tadidiny foagna ny agnaran'ny sipan'ny vadiny. Taloha. C'est Clémence e! Na i rangahy io mety mampidoboka kely folo oui. Efa 20 ans aty afara mbola malaza foagna ry clé. Nefa izy amizao fa tsisy clé. Tahin'ny Tompo anie ianao. Zany hono zavatra misy e! Vehivavy zany tompon-dakan'ny tsy fanadinoana ary sarotra amina vehivavy hono ny mamela heloka. Sarotra hono raha zany fa vehivavy koa fa nanomboka navita namela heloka dia tegna nivavaka marigna izy e. Ya. Le izy koa anie re olona dia ity e. Henoinareo tsara ty. Ity koa anie ny zavatra anankiray e. Io olo jiaby hitanao mandeha amin'ny lalagna io an, mitovy daholo ny ankamaroany. Samy nofo aman-draha. Samy managna erreur. Samy managna défaut. Samy managna ny faiblesse-ny. Samy managna tsy haiko ny inona. Io olo jiaby mandeha amin'ny lalagna io. Fa neninao io zany le mbô hitanao aminanjy io. Mety neny ramosenao mba hitanao akao zany tsy haiko karakory. Mety neny madamanao mba hitanao akao. Raha ndeha hizaha hafa ankoatran'io enao mbola hahita gidragidra noho io. Satria ny olo rehetra rehetra misy défaut. Agnontanio ny jeune fille alohan'izy nanambady. Nahita karazan-draha izy tao. Ya. Ary ny ankamaroana reke mitandregny za io mety mba efa nanananagna sipa daholo taloha. Ny sipan'ny ranona ianao dia avy eo ianao ny anan'ny ranona dia izao ianao vao vadin'ny ranona. Dia tsy efa hitahitanao takao ve nanahoana le voalohany dia ahoana le faharoa? Hum? Tsy lombolombo te ve voangy loha? An? Raha tegna ataonao ny fandinihana, ratsiratsin'le taloha le tafara. Misy raha karanjany io a! De ndana moa remarquer moa. De zay mahatonga an'iregny hitanao lasa misy olona lasa maro vady. Nanambady voalohany, nanambady faharoa, nanambady fahatelo, vadiny fahafito zao le ake io. Izy io tsy raha nipetraka eky fa aleony zegny mbô fa malak'ondraha eky fa efa maro loatra ozy ohatra mitovy daholo ny lehilahy. Ya. Mitovy daholo ny vehivavy. Lasa maro be satria nieritreritra izy fa tsaratsara ny mpampanjanany voalohany i René. Tonga tamin'i René izy tsy afa-po dia aleo zao ozy hitady an-dRaprospera. Ity aho ozy izy Raprosy. Tonga indray Raprosy a! Hum. Tsy mbola maharesy an'i Christian ty ozy. Lasa nanambady an'i Christian koa izy. Samy managna ny, fa raha vao mbola tsy vonona ianao handefitra, henoy tsara ty a, ka mbola tsy pare handefitra aza manambady. Ya. Satria voalohany indrindra andeha hanambady olo tsy fantatra ange ianao e. Tsy havanao izy io matoa ataonao vady. Mazava ho azy tsy hitsitsy anao. Ka fa vignitry verinao moa mpivady rehefa miady misy raha moramora. Mandana ange nareo raha tsy matoky mba tandrigneso regny olo miady regny e. Olo miady mivady tsy ry de tandrigneso am sisiny akeo. Aregneso anao vocabulaire njareo fa tegna olo tsy mifampitsitsy marigny. Amin'igny nanehoanjareo fa tsy mpihavagna zareo. Fa amin'igny koa nefa no tegna mampalaky bevoka vehivavy. Satria tout le problème conjugal se termine toujours par le sexe. Mais si! Agny fô mamaragna an'io. Ia. Izy vignitra igny magnano sary mitapifipify. Le raiky koa moa fa tsy de manotrona, hagnino manao an'io. De raikitra. De efa tsy nakonty andro eky le 14, 15, 16, 17. De hozy ny tanora hoe de bikina. Nga? Dana jere, anontanio ireo olona efa manambady fa niteraka ireo, nazahoany zanaka ananjy faharoa io, tsy haiko le fahafiry, accident. Ha za aloha tsy nampoiziko ho bevoka mihitsy tamin'iny, tsy nampoizinao nino raha komay nataonao. Zay ilay izy ry havana, ka mbola tsy vonona handefitra aza manambady. Io zany fandeferagna ny base-n'io, satria manambady olo tsy havanao anao. Ary matetika ny nature, nature-na olombelona, naturel be agnatin'olombelona ny tia tegna. Ya. Ka anao zany raha vao alaka olona de ataonao vady tsy maintsy olo tia tegna io. Na viavy io na lehilahy, tia tegna daholo antsika jiaby reo. Samy tia tegna. De igny fitiavan-tegna igny zany no mikambakambana tsikelikely eo. Mbola be da be amina mpivady anie tsy mifankafantatra tegna secret e! Ya, ohatra hoe manam-bola ny raiky, raiky tsy atorony ny raiky ty. Ya, lany vôla ozy nefa mbola misy tia tegna. Fa hatramin'izay mba nivavahagna zay moa de ohatran'ny hoe mba nivoaboatra kely le fitiavan-tegna mifangaro bibles. Mampifangaro hoe Aleloia, Amen, apetraka amin'ny Tompo e! Hein? Misy an'iregny zany akao. Dia ao koa misy toetra ze surprise be aminao. Kay zany izy io olo farany raha tia raha. Surprise taminao manko izy tia raha io. Ray taona, roa taona nampiriminy tao aloha le fitiavan-draha. Gaga amizay ianao fa rehefa nanomboka aty afara asehony anao tsikelikely hoe je suis comme ça. Mila mivonona amizany. Ny olombelona tsiraikiraiky samy managna ny toetrany, ka raha hiroso agnatina fitiavana, hiroso agnatina tokantrano ka tsy vognogno handefitry, c'est mieux d'etre célibataire. Aleo célibataire izy ka mbola tsy vognogno handefitry. Zany fogna mampaharitra an'io e! Fa anao zay raha vao naheno hoe i ranona nisara-bady, tsy nifandefitry zare zay. Zay ihany. Fa misy amin'ireo mbola miaraka aty mandraky ny androany, misy zavatra gidragidra be efa hitan'ny masony tao. Fô zay aa, aleo zay hisafidy handefitra. Dia mbola mahita anjareo mifampitanga hoe vous êtes meilleur. Tsy meilleur io koa fa miari-draha. Hum. Ben oui. Zany ange nahatonga ny olombe taloha rehefa andeha hanambady ny zanany, ino raha andeha asainy jerevagna voalohany? Rovan'akoho. Nanao tsy reo ny rova e! Ao anaty rova ange ry havana ka feno tsingaotraotra e! Feno kongona e! Feno fofona tsy manjary e! Dia ohatrohatran'izay zany ozy izy raha andeha ho hitanao ao satria managna ny nature-ny io olona io. Niresahako kely tamin'ny facebook tatoandro, hoy za hoe raha olona 50 ans no lazainao fa ho tiavinao an, tsy ho fanotranao agnatin'ny six mois mihitsy zany. Satria managna expérience 50 ans. Anareo nefa taiza nifankahitanareo tamin'ny Queens? Revaka fa tsy malaza zao. An? Tamin'ny Pandora. Olona hitanao aligna raiky tamin'ny boite de nuit ve? Dia eritreretinao fa tena hoe anjara voatendrinao? Tahin'ny Tompo ianao e! Ka raha mbola tsy vonona handefitra, c'est mieux d'etre célibataire. Satria ao zany no ahitanao an'io amizay, misy raha tsy ampoizinao, mety hoe possible hitanao mipetraka ake téléphone-ny, hisy raha koa, dia akory zany? Hisaraka tsika. Hitarimy zaza tsy manambady aloha fa ataovy. Hum. Zaza efa marobe reo kisaraka raiky raha agnaty loha. Tsy mbola taminareo mbola tsy niteraka aby fô. Agnotanio regny maman tsy manambady regny e, maman celibat. Anontaniananjy karakory anie ny notako io fa za io mba hianatra raha nahazo anao io. Tsy mora avao koa e. Ka ny tegna base Agnaty tokantragno. Averiko zany mba hilentika an-tsaignanao. Aza magnenka dalain'olo anao hoe raha vao te hanagna tokantragno sambatra de zao e zao. Mety mety marigny zany fa ny tegna base na tokantragno sambatra fandeferana. Zany nahatonga an'Andriamanitra nagnome fagnoharagna rehefa namboatra an'i Adama Izy. Resahako kely zany tamin'ny voalohany teo, tamin'ny antoandro tamin'ny Facebook. Nagnamboatra an'i Adama Izy dia Adama, nagnamboatra olona Izy dia Adama aloha no namboariny voalohany. Ka anao zany raha vao agnatina tokatrano, i ramosenao no lohany. Fa raha vao tsy izany anaovanao an'io dia ho hisy zavatra bedabe mikorontagna ao. Ndana ange aza amegna fahefagna mihitsy ny vadinao eh, fa hatramin'ny fidiram-bolanareo misy problème. Ndana ange aza mba hajaigna ange vadinao eh, fa hatramin'ny fiainanareo koa misy olana. Eh, mahazo aigna ndray ry zalahy, zany nenao zany. Tovitovy ihany. Reveleo papa a! Misy zavatra tsy am place. Dia avy eo rehefa agnamboatra Eva amizay indray Andriamanitra, nataony sondrian-tory hozy izy ralehilahy. Donc zany antsika lehilahy io trop be maso loatra. Tia magnaragnara maso raha. Misy lehilahy ange grave be raha io saro-piaro e. Ya, isaka avy mivoaka vadiny dia asainy mitodika mitodia tody. Avy nivoaka. Edy randrignanao. Tahin'ny Tompo ianao. Misy lehilahy zany, satria efa natiorina lehilahy io be maso io. Dia rehefa tian'Andriamanitra i Adama omegna vady sahaza, omegna an'ilay hoe tsara lavitra, dia natao sondrian-tory. Ka misy fotoana zany ry havagna e, antsika lehilahy, tsy raha jiaby io anao daholo magnara-maso azy. Ny sasany hatramin'ny poketran'ny vadiny io voasavany daholo. Sao dia misy secret zany moa? Sao dia manitry bôla hono? Raha jiaby agnatina. Zao ny zavatra tsarovintsika rehefa hanambady ianao, mialohan'ny nahitan'io olona io anao ho lasa vadiny, nanagna fianakaviana izy, nanagna meilleur ami izy, nanagna anadahy izy, nanagna rahavavy izy, nanagna rahalahy izy. Possible misy complice kely foagna reo, fa tsy ianao mba niangaran'ny vintagna io ndraiky no miseho milay eo. Hum? Ie, ataoko mihitsy ka. Te hihenoheno anahy eo. Tadidio tsara fa nahatonga anao lasa vadin'i ranona na lehilahy anao mihaino anah na vehivavy, enao zay no tegna tsara vinta. Maro anie ry lahy sy anabavy anao nanomboka anao nianatra tagny am CEG, lycée, université. Za milaza aminao fa raha ny olona nifaninanao tamin'izany nge ka bedabe e! Fa nagnino ndraiky moa ianao a tsy maintsy i Jean Claude foagna ny ramosenao? Hum? Tsara vintany lery! Sa tsy marigny zay? Ya! Mety efa saika nanambady karana ianao fa nialanao pa. Saika nanambady vazaha mihitsy ianao e! Hum? Ialanao ba. Tsy haiko saika hanambady iza ianao fa i rangahy io sarotry ny regna. Hum, kely fa dada. Azonareo ilay izy? Dia tsy tokony izany ry havagna antsika raha vao tonga agnatina tokantragno a, satria possible ange melohana nanambadianao ny vehivavy io na i lehilahy io, mety efa avy naharary mafy anie io e. Taiza moa anao tamin'izy narary? Fa ny fianakaviany teo fô. Papany teo fô. Mamany teo fô. Dia raha sendra mba nandalo tagny an-tragno ve mamany, nomeny 500 mille, nomeny 250 mille, dia enao tonga dia mivindavinda eo, nisaraka tsika hatreo. Hum? Zany dia efa facteur manimba ny tokantragno daholo. Enahy no tena tsy zakako ato a, ny zavatra retraretra ato a, fiainana dôlidôly. Jereo zao iny tamin'ny farany iny nomenareo an'le Emilio iny ny bôfinareo. De mba mety ve zany? Nefa io le kitapo nifonosany. Io le niaritra 9 volana. Io le nitaizana azy de mety nahaditra anie io fa niaretan'ny mamany e, niaretan'ny papany. Tandroany sendra mba nisy zavatra mba nomeny kely tagny satria mason-dralehilahy diso mahita loatra, dia hozy Andriamanitra, raha tiana anana vady sahaza, raha tiana anana zavatra tsara, misy fotoana mila matory. Ny dikan'ilay hoe matory, matao sary tsy hita. Fa tsy dia hoe hivakiagna aloha daholo hoe sao dia mba misy zavatra asiany ary anatin'ny paosiny ao, ny tanana ohatran'ny mitady paosy foana. Lasa ve rehefa matory io a savaiko i paosy io. Mahita loatra masonao. Hum? Raha jiaby io karakararoany daholo. Ohatra zany hoe mba nanomboka nipaozipaozy madamany. Hum tsy mahatoky lolo. Nefa mba naheno toriteny tamin'i Ziona tato izy e. Dia mba manaova metimety e. Dia mba nataony metimety. Humm hafahafa, niova be mihitsy ianao tato ato. Le olona mba mivoatra ko lazainao fa tsy aminazy ndraiky. Satria ianao diso. Ya. Ozy le namako avy à Diego zay, vady ozy ngiahy izy ka tiagna tsy vambegny. Azonao? Izay zegny mba excuse ny gars. Ya. Nefa i gars zegny tratra. De zany mba excuse-ny. Ia. Araiky lahy zay nipetraka tam'Balakisoa teto zany taloha. Tratran'ny vadiny izy. Anareo zako tsy mamaky boky anareo e lehilahy zako mampirafy aozika mamaky boky eo le vadiny zalahy ty ô da magna da magnabarabara ola bara zany ve mba excuse e lehilahy hono ka mampirafy izy zany tratra izy tsy hita tsony raha volagny nareo zako tsy mamaky boky. Bokin-jovy moa reo mizaka an'izany. Tsy bokin'ny apôtre zany. Succès de business ty. Tahin'ny Tompo ianao. Iregny retraretra regny ry havana mitambatra manimba an'io fitiavagna io daholo. Tahin'i Jesosy ianao. De rehefa natao za teo ny fandinihagna lalina de ny vehivavy hono tegna tsy mahay magnadigno. Dia hozy ny tononkiran'i Solomona, izay mba manana Baiboly mba sokafy kely e, Tononkiran'i Solomona fahavalo andininy fahenina. Tononkiran'i Solomona fahavalo andininy fahenina. Hozy hoe, Fa mahery toy ny fahafatesana ny fitiavana. Olo koa ny ko tratran'io tsy mahalala be io. Tononkiran'i Solomona 8 6. Fa mahery toy ny fahafatesana ny fitiavana. Masiaka tahaka ny fiainan-tsita ny fahasarotam-piaro. Ny lelafony dia lelafo midedadeda, eny, lelafon'i Jehovah. I Solomona ny miteny io, grave bôka ingahy raha hiresaka io. Le général. Mahery toy ny fahafatesana hozy ny fitiavana. Masiaka tahaka ny fiainan-tsita ny fahasarotam-piaro. Ny lelafony dia lelafo midedadeda, eny, lelafon'i Jehovah. Hitanao, matetika ny olo ratsy dia tia manendrikendrika. Anao raha miara-miasa amin'olo tsy milamina, ny ataon'io olona io dia manendrikendrika, iny sao dia mahay mangalatra iny, nefa izy ilay mangalatra. Satria ry havagna, raha olona milamigna anao, tsisy raha mandalindalina agnaty saigninao zegny na ta hely. Fa tranquille tsara anao. Fa matoa ianao, anao nijanona tantragno teo. Nody avy niasa madaminao na ramosenao. A! Dia tsisy raha koragninao aminanjy, anao ndraiky tsy mbô avy nagnano raha hafahafa vao. Ino raha hafahafa nino? Anao mihitsy no hafahafa. Fandriagnanareo teo ve dia hafahafa? Tragnonareo milamigny tsara anao tantragno teo jusqu'à hariva, nody avy ampiasagna izy, raha agnaty lohanao hafahafa. Ny valiny, anao mihitsy no ya. Ahoana zao ny andeha alalako hoe izovy aminareo reo mpamosavy? Hum? Matoa za zay ty manendrikendrika mpamosavy, ah, mpams, mpam. Efa ahoana, fantako zay tarehin'ny mpamosavy, haiko tarehin'io satria mitovy amy tarehinao. Dia zaza sa rô izy io? Aiza ny ahafantaranao anazy? Satria nareo mitovy. Tahin'i Jesosy ianao. Tahin'ny Tompo ianao. Mahery ozy ingahy. Toy ny fahafatesana ny fitiavana. Masiaka tahaka ny fiainan-tsita ny fahasarotam-piaro. Dia tandremo a! Fa rahefa ela, mandeha ny fotoana, ela, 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 misy zavatra tsy ampoizina foagna miseho agnatin'io fanambadiana io. Misy zavatra tsy eritreretinao miseho. Ka raha eo ianao no tsy vonona handefitra, satria amin'ny voalohany igny manko a, samy mitandrina be daholo dia tena vao agnontanianao hoe ianao ve tia hovitra, oh! C'est le bouillon le plus que je préfère. Zany no tena laoka faran'izay tiako nefa hainy tsara hoe hovitra mahafaitra, mangidy. Tia sakay ve ianao? Humm! Tsy lanin'ny dimilahy mihitsy. Ia. Dia matetika ny ahitana an'ireny amina période-na fiançailles. Fampizesizesta. Vao miodina kely dia efa loko mena. Dia miverina, hum, je t'écoute. Ah. Maquillage io fa misy agnaty poketra dia efa amboamboarigna. Fa rehefa miteraka raiky tagnany io mirany dignitry arogny eo izy. Ya. Nefa izy tamin'ny voalohany nifanena taminao mitondra mouchoir. Hum. Fa taty afara, il fait chaud hein. Dia nahoana zany ianao? Ary io a, henoy tsara. Fa io tsy hijanona hoe tena mbola mijiridina fo.